Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny zoma 7 febroary 2025 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny sabotsy 8 febroary 2025 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana amin'ny avy ny an-drano na izany aza, entanina isika mpampiasa ranomasina mba ho malina hatrany. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona bobaomby hatrany amin'ny tanjona angotsy, hanorana tandrifin-drahona vitsy. Ho avy atsimo atsinanana, handrivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Adin'ny mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja, andinina ny 1 metatra, hahatratra 1,5 metatra, manakaiky ny morontsirak'i Vohemar, ny any amin'ny faran'ny fe-potoana. Tanjona angotsy hatrany Mahanoro, ho maina amin'ny ankapobeny. Hiovaova fisokan'ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo izany amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro, hanorana tandrifindrahona vitsy. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo kosa izany ny any avaratr'i Mananjary amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonjana hanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra, hahatratra 2 metatra indraindray any amin'ny tapany atsimo. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjon'i Vohimena, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. Hanonja be na hery ny ranomasina. Haavon'ny onja 2 hatramin'ny 2,5 metatra, hahatratra 3 metatra indraindray. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'i Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, hanorana tandrifindrahona vitsy indraindray. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny atoandro ka ho 9 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana ny rivotra manomboka ny takariva ka ho 18 kilometatra isan'ora. Hanonja be na hery ny ranomasina. Haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra, hahatratra 2,5 hatramin'ny 3 metatra manomboka ny atoandro noho ny alon-drano avy atsimo andrefana. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, hisy orana tandrifin-drahona mety harahi-kotroka. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana ny any atsimon'i Morondava amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, hanonja be indraindray. Haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra, hahatratra 1,5 hatramin'ny 2 metatra rehefa manalavitra ny morontsiraka. Tanjon'ny vilanandro hatrany Analalava, hanorana tandrifindrahona vitsy manakaiky ny tanjon'ny vilanandro. Ho avy avaratra amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hanorana tandrifindrahona vitsy. Ho avy andrefana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra.